Lafim-baovao mahakasika ny fitaterana an'habakabaka indray kosa. Hiova endrika ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato. Io no tanjona ao anatin'ilay drafitra hotanterahana manomboka ny volana jolay ho avy izao. Hisy moa ny fivoriambe handinihana ny mahakasika an'izany ho an'ireo ratsa-mangaika voakasika ao anatin'ity faovan'endrika ity. Amin'ny volana jolay ho avy izao no tontosaina ilay tetikasa lehibe Master Plan ho an'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato. Drafitrasa fanitarana ary hametrahana ny seranam-piaramanidina mba ho toerana fampiasam-bola sy fampiroboroboana ny sehatra ara-toekarena. Hiroso amin'ny fivoriambe miaraka amin'ireo mpandraharaha liana amin'ity tetikasa ity araka izany ny Adema, tompon-kevitra, sy ny Tranoben'ny varotra sy ny indostria ary ny kabinetra Rafanoharantsoa, mpandraharaha misahana ny asa vaventy sy ny fotodrafitrasa, amin'ny 14 febroary ho avy izao. Hijerena akaiky ny marimaritra iraisana entina hanatanterahana izany master plan izany. Tianay mba hampahafantatra ny mpanao gazety fa hisy fivoriambe hokarakarain'ny Adema amin'ny zoma fahefatra ambin'ny folo ny volana febroary ho avy izao, hanasana an'ireo mpandraharaha amin'ny faritry Analamanga izany. Io moa izany dia mifampitohy tanteraka amin'ny ilay fivoriana savaranonando. izay natao teny amin'ny restaurant Le Paon d'Or teny Ivato, izay nampisehoan'ny Adema sy ireo mpiara-dia aminy, izany hoe ny fanjakana, ny minisiteran'ny Aménagement du territoire, ny Aviation civile de Madagascar, ny ilay atao hoe master plan, izay hoe lamina ametrahana ny seranam-piaramanidina eo anivon'ilay tontolo misy azy izany, manodidina azy, ka mba ahafahana mijery ny fampiroboroboana na ny seranam-piaramanidina izany na ireo sehatra manodidina izany hoe ny zareo mpiray ombon'antoka izany amin'ny fampandrosoana. Hijerena hoe aiza daholo ny sehatra azo iarahana miasa dia tsy maintsy hifampiresaka izany amin'ireo mpandraharaha izany isika ary hisy izany karazana ataoko amin'ny teny frantsay hoe opportunité d'investissement izany hoe misy zavatra tokony ho atao azon-dry zareo atao dia hifampiresahana izany. Mbola tsy voafetra aloha ny tetibola entina hanatanterahana hisy izany tetikasa izany. Nambara nandritra ny fihaonana tamin'ny mpanao gazety io maraina io tetsy Antaninarenina kosa anefa fa efa nampiseho ny fahavononany hamatsy vola ity tetikasa Master Plan ho an'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato ity ny governemanta japoney.